Tsara ny resakao. Tompoko lahy sy tompoko vavy, ny siny be hono tsy mba matsaka, ny vovo tsy mba manidy, ary vilany tsy mba vilany tsy mba manovo, fa ombao kosa ny zinga atao fanirakiraka. Fa dia mijoro eto ny tenako, mitondra ny tenin'ireto fianakavian'ny razazalahy ireto. Kanefa kosa tsy mijorojoro foana tahaky ny fanoto akory aho, fa nomena ahy ny fitenenana. Ka dia tonga eto izahay tompoko, hanatanteraka ny fomba fanambadiana malagasy. Kanefa dia alohan'ny hitenenana, dia mbola mangataka ny azafady satria manao ny azafady satria azafady mantsy dia sady fangatahan-dalana ho anah izay hiteny no ihany koa fanomezam-boninahitra anareo hitenenana. Ary tsy vitan'izany fa dia nitsikitsika hono ny tompon'ny dihy, ny vv ny tompon'ny rano ary ny olon-dehibe ny tompon'ny teny ka raha hiteny ny imason'izy ireo dia vahotra ihany ary ny teny lamba mason'ny vady ka dia miala tsiny. Miala fondro. Ny tsiny mantsy dia maiva mavesatra, tsy zakan'ny teo aloha, ka ombako tsy mahazaka koa. Ny tsiny dia toy ny lala-malama, ka izay mandia aminy dia solafatra. Ny tsiny dia tahaky ny paraky mahery, ka izay mandrapaka azy dia leo. Ka dia olako ny tsiny, satria ny miteny tsy afa-tsiny dia mahakizy fara, mahafady tanora. Ary ho ataontsika aiza ary ny tsiny? Ny tsiny dia eo alantsika ka dia avy any ambony tsy hanindry, avy any ambany tsy hahasolafaka, avy any aoriana tsy hamingana, avy eo aloha tsy hanafintohina, ary avy aty amin'ny sisiny roa kosa tsy haneritery. Eny ary tompoko rehefa afaka ny tsiny dia maivana ny teny ambara ary dia afaka miroso amin'ny hasina sy ny arahaba amin'izay tsika. Eto dia voalohany indrindra aloha dia ny ny hasina dia omena an'Andriamanitra satria Izy nary an'izao rehetra izao. Manaraka izany dia tsy ho avakavahana sahala amin-ketsa na hisoritsoritina sahala amin'ny volo fa dia ataontsika mpango takatra izy ity ka dia raim-bavy ihany ary atao sahala amin'ilay banga mihinam-boatavo ka dia tsako tokana ihany dia vita e. Eny ary tompoko. Zay moa zany ny efa afaka ny tsy mifanala ny vava dia afaka miditra amin'ny fandiran-teontsika koa ny amin'ny arahaba. Zay no ela, rehefa moa ela zay tsy azo lalovam-potsiny, ela zay nisavasavana ny raviny alohan'ny hidirana amin'ny zao fototry-draharaha zao dia ny fanambadian'ireto zanatsika ireto. Volana vitsivitsy lasa izay aho dia tonga niteny tamin'ny ray aman-dreniny izato tovolahy izato. Dada sy neny aho izy, fony zaza aho dia niteny tahaka ny zaza, nisaina tahaka ny zaza ary nihevitra tahaka ny zaza. Ankehitriny kosa anefa dia efa nilaozako ela ny fahazazana ary efa nidirako ny hatanorana. Eny hono tompoko e, efa nidirany ela hono ny hatanorana ka dia efa betsaka koa ireo asa aman'andraikitra miandry azy ka dia mahatsiaro tena ho irery izy, mahatsiaro mila namana, mila namana hifanampy aminy, hifanohana amin'ny sarotra, hifanafy raha rovi-damba, hifamahana raha noana, hifanoana raha ory. Ka dia rehefa nandinika sy nijery ny manodidina izy dia resy lahatra fa maro ny omby fa ny sata no mareraka, maro ny vorona fa ny railovy no tsara indrindra, ary maro ny tovovavy fa ny zanakareo soa faniry no nandre ny saiko. Ao aminareo mantsy hono tompoko no misy Iavozo any Tsiady, no misy ihany koa ny voasary ravaka any Tsinsaha, ary dia tongolo manga faka, faka manga manga vololona sy seta fanahy sitrakolona, tsara fanahy sitrakolona. Fa dia Tonga eto zahay tompoko. Tonga eto zany zay izay misy an'ireto fianakaviana ireto. Izay misy moa zany an, ny raha raisintsika dia misy ny ray aman-drenin'ny Andriamatoa. Randriamahefagasy. Izany hoe ny rainy dia Ingahy Rainimahefa Zina ary ny reniny dia Ramatoa Ratsarahaingo Meva. Raha ny raibeny avy amin'ny rainy indray dia misy an'i Rainibe Zoky Tanjona izay hoe tsy afaka izy noho ny zavatra nitranga ary ny renibeny avy amin'ny rainy kosa dia misy an'i Ramatoa Rafarasoa. Raha ny lafiny tetiarana avy amin'ny reniny kosa dia ny reniny moa izany dia Ramatoa Ratsaraindrimeva araka ny voalaza teo ary ny raibeny avy amin'ny reniny dia misy an'i Rainitsara Mamy ary ny renibeny avy amin'ny reniny dia misy an'i Rajoary. Ireo izany tompoko ny masoandro amam-bolana nipoiran'i Andriamatoa Randriamahefa Gasy izay nitondra anay eto aminareo, izay tsy iza moa izany fa ny fianakavian'i Razafibahanana Soafaniry dia izay zanak'i Ranaivo Manalava Hery ny rainy ary Ramatoa Rasoambola Rahavita ny reniny ary ny raibeny avy amin'ny reniny kosa dia misy an'i Ingahy Donky Rapanana Ratrema ary ny renibeny avy amin'ny rainy dia misy an'i Rahiravola ary ny raibeny avy amin'ny rainy kosa dia misy an'i Ramira Faniry Raketaka ary ny renibeny avy amin'ny reniny dia misy an'i Ramiarivato Soa. Tendrombohitra mitera-dohasa, tendrombohitra miteraka ny havoana, havoana mitera-dohasaha, dohasaha mitera-doharano ary ny loharano kosa miteraka an-dRamatoa izany Rasoa Soafaniry izay angatahan'ny zanakay ho vadiny. Ka henoin'ny Tompo ny. Ny vero hafa mijoro ny tenerano avy amin'ny rivotra. Ny jabo azo tafiana tenerana avy amin'ny landy. Ny lamba azo hohanina tenerana avy amin'ny vary. Ary ny fanambadiana ny tanteraka dia tenerana avy amin'ireo loharano nipoirana na dia teo aza ny finiavan'izy mivady. Ka dia tonga eto izay tompoko, tsy mitratrevatreva, tsy manao sinto-mahery, fa tonga amin'ny teny malefaka sy ny lalim-pihavanana kosa mba ho fanomezam-boninahitra anareo. Ka dia tonga izay aho, mangataka ny ho tokantrano, mangataka ny ho fara sy dimby. Fa dia ho asavin'Andriamanitra re ianareo tompoko amin'izay valin-teny omenareo. Misaotra tompoko. Tompokolahy sy tompokovavy. Sambatra raha elana fa manan-kierana. Sambatra nahazo zoro fa manan-kijoroana. Sambatra naharefo fa manan-kiefoana. Fa sambatra koa raha samy sambatra isika mianakavy tonga mifanotrona eto tratr'izao andro lehibe iray izao, andron'ny fitiavana, andro iray toa zato. Ho lohateny aloha dia manao azafady ny tenako tompoko satria tsy zokiny akory fa zandriny. Misy hiteny angamba hoe ala nilaozan'ny andrarezina ve sa tendrombohitra nilaozam-bato no dia tanora manga volo toy izao no mandre fitenenana? Tsia tompoko. Tsy nilaozan'ny vato andrarezina, tsy nilaozan'ny hazo avo ny fianakaviana. Ary te, tsy, tsy ny manan-talenta akory no tsy misy ao aminy, fa manana ny havanana amin'ny teny tokoa izy ireo, ka dia manao azafady ry Tompoko, satria teny nomena izy ity ka mamparanitra, fa raha tsy nomena dia mahadonto. Tsy mba isany amin'ireo tenorefy vadin'ny volana, na ny johary vadin'ny masoandro mantsy ny tenako fa toy ny sarambaben'ny kintana eny amin'ny lanitra ihany, ka zara raha mamiratra amin'ny famoratana amin'izay kely tratrany. Koa dia manao azafady ry tompoko fa mandray fitenenana. Manarak'izay ny misy mitsangako fefiny, tsy misy mitsivalako hidiny, tsy misy mandà fa dia manaiky am-pitiavana hanome ny soa faniry ho an'ny gasy izahay ary dia misaotra anareo tamin'ny teny mamy rehetra nentinareo teo satria dia tsy nisy mafy tapahan'ny nify fa mamy. Tompokolahy sy Tompokovavy, mankasitraka anareo satria tonga teto izay nandoam-baravarana dia novohainareo ary dia nitady toko izay ka nahita vato, nitady mamy ka tojo tantely, nitady tiana ka tojo malala, dia tafahaona ny tia sy ny manana. Dia misaotra anareo ary mankatelina tompoko ary dia kanefa na dia te hikorana sy te hifaly ary izay tompoko dia ao ihany koa ilay fitenenana hoe mihinan-kena tsy lasam-bidy hono an, mihinana amin'ny eritreritra ary ny mitafy lamba tsy lasam-bola koa mitafy amin'ny ahiahy ary ny mitari-bady tsy lasam-bodiondry an, zary henatra amin'ny tany ama-monina. Ka dia ireto izay tompoko manolotra ny voatondro ho valim-babena amin'ireo izay nipoirana. Ary tsy ho saratsarahana sahala amin'ny ketsa na ho soritsoritana sahala amin'ny volo fa dia ho atambatra eo daholo ireo sakeliny rehetra ho an'ireo mpiady sy voninahitra rehetra. Manaraka izany tompoko ny ho rano tsy ho vavary, ny vato an-tanan-drahalahy tsy azo atoraka fa dia tantely tapa-batana io tompoko raiso amin'ny fitiavana. Tsy mendrika ny voninahitrareo izay tolorana fa mendrika anay izay manolotra kosa. Fa dia ny ny amin'ny Andriamatoa Dias mantsy tompoko dia sahala amin'ny akoho manatody ihany. Izay tsy halatsany anio an, dia ho latsany rahampitso. Ary mbola misy koa aorianan'izay. Kanefa ny amin'izay kosa tsy dia hoe vody eo intsony ny anarany fa dia andraikiny kosa eo amin'ny fiaraha-monina. Ka dia manolotra amim-pitiavana tompoko dia raiso araka izany. Sambatra ny ambiaty fa nomen'Andriamanitra toa ahafantaran'ny olona ny taona. Sambatra kosa isika mianakavy vory lanona eto. Sambatra izahay fa dia olom-banona tokoa no manatrika anay eto. Tsy adinonareo ny hajambolana, ny solombodiondro an'ny ray aman-dreny nomenareo voninahitra nitongavanareo teto fa dia mbola koa nandanianareo vola sy harena. Tsy adinonareo ny nentin-drazana sakelika isan-karazany. Koa dia misaotra indrindra re tompoko. Mankasitraka. Honera be ny lany, ho avo 100 heny, ho avo 1000 heny anie, ary ho toy ny anamamy ny voasarika ka tsongoina vao may tofotofotra, na ny zanakisoan'ny ivongozo ka ana amoa amonoana vao may dongadonga. Dia misaotra indrindra tompoko. Tompokolahy sy tompokovavy, raha ny amin'ny taona ny oran'Ankaratra vaky tsipelana any an-jafy, ary raha mipaika ny oram-pitiavana mitsanga-mitoetra amin'ny kesinimana. Tsika mianakavy izao dia ohatran'ny falifaly sy miramirana koa kanefa rehefa jerevana kosa ary toa ragasy dia ohatran'ny hoe mangasihasy ihany ka dia efa ela niandrasana ry tompoko razazalahy ka dia mba ampidiro amin'izay razazavavy e. Eny tompoko, teny nifamaliana moa ny antsika mahatsara fihavanana fa ela tokoa izay fa efa lasa nankany Soafaniry any ny anadahiny. Ho anao gasy.